Tadidy. Ato am-poko ny iraketako ny teninao mba tsy hanotako aminao. Salamo 119, 11. Ô ry Neny a! Humm! Za hoa zao mba te handeha vacances lavidavitra kely. Lavidavitra kely aiza e? Akaikikaiky any raha ohatra mahazo première ianao. Ka eo mihitsy tsika izao. Tena mety hahazo an'le première mihitsy any am-pianarana. Tonga dia omany kely aloha fa efa nanaovako hevitra maty paika ity. Ho any amin'izany Antsiranana Diego Suarez izany aho. Ohatry anaka. Aiza no hahatongavana any e? Ianao koa? Sahirana amin'izany tsika dia avy eo dia hitrosa dia tsy hisy indray ny vola hividianana ny kahie-nao amin'ny fidirana. Neny, neny ko, aza be fanahiana se fa efa nomanin'i Tiana kely ny paik'ady. Efa hozy aho tamin'iny an, frais ihany aloha an omanina fa any amin'i Nenitoa Bea any hipetraka. Aa! Raha ohatra aloha ka olona hafa angamba mety ho azony eritreretina ihany fa humm! Tsy manaiky aho e! Ah! O ry Neny a! Nenitoa Bea ange mazoto mba titia ahy mihitsy izy iny e! Ka zay no araraotintsika eto! Dia aleo tonga dia andefasana taratasy dieny izao an, dia omanina ny frais an, dia raha misy vola kely moa dia efa ampitondraina fotsiny hividianana voan-dalana kely sy mody atao, tsy hoe mody fa mba ampiana sakafo kely e! Fa aleo aho ao amin'ny Nenitoa Bea, zareo nge mba manan-katao mihitsy ihany e! Ka efa miteny anao aho fa tsy ho avelako hakany mihitsy ianao. Tsy mahazo mipetraka any ianao. Sao dia lazaiko indray neny hoe tery saina. Fa ahoana? Fa ahoana io? Ianao ve tsy mahafantatra ny toetran'iny ramatoa iny e? Marina fa rahavaviko iny kanefa tsy fantatro loatra ny toetran'izy iny. Ilay toetra maninona? Nenah zao ny fantatro an, misotro ronono foana ireny isan'andro an, na dia any amin'ny tany lavitra any ary an, manam-bola ry se izy a, dia aleo ry se tsy hijerena izay zavatra hafa any fa mipetraka fotsiny aloha. Ka na izy mivady ao an-tokantrano aza dia efa miady lava satria tena izy mihitsy no mahatonga an'ilay ady. Ah, iny aloha dia efa fantatry ny olona rehetra fa izy iny dia ohatrohatran'ny mahazoto mampiaka-peo ka tsy maninona hoa, avelao amin'izao fotsiny fa mody tsy mijery an'izany fa le ranomasina any Diego no jerena. Aa, tiako mihitsy ianao anaka mankany Diego nefa le hipetrahanao any amin'le nenitoanao iny no tsy mety ka. Tena tsy mety hoa! Tsy fantatrao ve le izy le nampakatra be le ady tamin'ny mpiara-monina tamin'iny e? Le tany amin'ny fokontany nalaza koa iny, any Diego ny tantara miseho fa tonga aty amintsika ny resaka hoe zao sy zao no nataon'i Nenitoa Bea. Izy koa aloha dia manana atao mihitsy e, manam-bava le ramatoa iny an! Ie dia tsaroako koa izy le, nga tsy tadidin'i Neny le tamin'izy le nareo mpiray tampo le nanao inona le Ah fivoriana indray mandeha ry fa rehefa eo ah izy iny dia mikorotandrotana foana ny fiainana. Ka izay anie no lazaiko anao hoe tsy ankasitrahan'ny Tompo koa ny andehananao any. Aa! Neny neny koa asian'i neny Tompo ndray ry ao anatiny e. Ka ny tenin'Andriamanitra mihitsy anie no mahatonga anah miteny anao hoe aleo tsy makany e. Tenin'Andriamanitra aiza ndray izany lazain'i se izany? Ato amin'ny Ohabolana toko faha-25 andininy faha-24, vakio. Ao aloha jerentsika hoe izany Ohabolana toko faha-25 andininy faha-24, Humm, aleo mitoetra eo anjoron'ny tampon-trano toy izay miray trano amin'ny vehivavy tia ady. Ooh. Ka tsy hitanao mazava ve izany tenin'Andriamanitra izany? Aleo izy mitoetra eo anjoron'ny tampon-trano toy izay miray trano amin'ny vehivavy tia ady. Hitanao eo anjoron'ny tampon-tranontsika eo amin'ilay matsokotsoko eo? Aleo ary eo no mipetraka. Mitsingilahila eto izay miray trano amin'ny vehivavy diady ka hitanao amin'izany. Za tsy te hahita romoromo anaka, aleo ihany mipetraka tsara aty, tsy hisy olanolana. Mazava amiko amin'izay le resaka. Hay kay izany, aleo izy ny ato amin'ny ohabolana mitoetra eo anjoron'ny tampon-trano toy izay miray trano amin'ny vehivavy tia ady. Ary loza mihitsy kay izany, izany hoe miray trano amin'ny vehivavy tia ady. Ô ry Jeso, aza avela ho tia ady mihitsy aho amin'ny fiainako rehetra fa kay kay, tsara kokoa no mipetraka eny anjoron'ny tafontrano toy izay miara-mipetraka amin'olona ohatr'izany. Ie, lesona ho antsika vehivavy rehetra aloha ilay izy e! Satria hoy ny tenin'Andriamanitra hoe aleo mitoetra eo anjoron'ny tampon-trano toy izay miray trano amin'ny vehivavy tia ady. Ary dia tokony handinika tokoa tsika tsirairay mba tsy ho tia ady manoloana izany tenin'Andriamanitra ato amin'ny Ohabolana 25 24 izany. Ohabolana 25 24 izany, aoka mihitsy hahatonga saina antsika rehetra e! Sao dia misy an'izany toetra tiatia ady izany any amintsika fa marina tsy, sao dia izany ary no nandaozan'ny olona sasany an'i se iny re ry mpihaino ô! Ah, mila misaintsaina aloha. Ohabolana toko faha efatra amby, 25 andininy faha-24 ilay izy. Aleo ange mitoetra eo anjoron'ny tampon-trano toy izay miray trano amin'ny vehivavy tia ady e! Tandremo izany. Aleo an, mitoetra eo anjoron'ny tampon-trano toy izay miray trano amin'ny vehivavy tia ady. Ohabolana 25 24. Ombay ny tadidy.